Tsy mitsahatra manome fanampahalalana ho an'ireo olona hiatrika ny fanadinam-panjakana ny etsy amin'ny Pregaes izay efa zatra ary manana traikefa ho amin'izany. Toy izao ny fanazavana hoentin'Andriamatoa Radanoara Julien. Izahay eto amin'ny Precais moa izany izay miaraka amin'ireo mpampianatra avo lenta dia manomana concours hatrany isan-taona. Voalohany amin'izany amin'ity taona ity dia ny ENAM Bac plus 4, izany hoe ny Inspecteur des Impôts, des Domaines, du Travail, Agent diplomatique, Administrateur civil, Administrateur des services financiers ary ny Commissaire du commerce. Ny concours moa izany dia amin'ny 16 décembre ho avy izao. Ny INFA koa izany na niveau bac, izany hoe ny adjoint d'administration, contrôleur du commerce, contrôleur des domaines, contrôleur ny travail ary ny assistant d'administration kosa dia niveau BEPC. Ao koa izany ny inspecteur des douanes izay manana bac plus 4. Misy ihany koa ny concours idirana eny amin'ny université eny Ankatso izay eo amin'ny droit, économie, gestion, agro, communication. Dia ny farany moa izany dia momba ny faradoboka ho an'ny polisy izay iray volana, octobre novembre, ao ny agent niveau BEPC, ny inspecteur bac, officier bac plus deux ary ny commissaire bac plus quatre. Ny ahitana anay moa izany dia eto ampitan'ny pharmacie Ankadifotsy ambanin'ny Shell no misy ny Precaes. Ny telefaonina azahoana amin'ny Precaes moa izany dia 034 50 012 05 ary 033 85 788 55. Ny fidirana Precaes moa izany dia amin'izao volana oktobra izao. Ny mampiavaka ny Precaes kosa dia zavatra anankitelo. Voalohany, adiny roa farafahakeliny ny cours eto, misy adiny telo izany, misy adiny efatra fa misy pause eo anelanelan eo izany. Ary faharoa dia misy matière omenay ny mpianatra na dia tsy atao any amin'ny concours aza satria manampy be dia be amin-drareo mba ahafahana amin'ny concours. Ary fahatelo dia ny mpampianatra anankiray dia amin'ny taranja anankiray, matière anankiray, fa miampy mpampianatra anankiray kosa, izany hoe mpampianatra anankiroa amin'ny taranja anankiray. Ny marihana farany moa izany dia ny hoe teto amin'ny Precaes izany dia mamoaka major isan-taona. Tao ny efa misy minisitra anankiroa izany no nivoaka tato amin'ity Precaes ity, ny secrétaire général maromaro, ny directeur général koa maromaro. Ny antsasaky ny ny fonctionnaire ambony eto amin'ny firenena angambany dia avy ato amin'ny Precaes izany ny ankabeazany. Dia ze fanentanana antsika farany moa dia hoe tsara raha mba manao concours tsika rehetra rehetra amin'ny niveau bac miakatra satria tsy indroa mandry ambavahady zany zany concours zany. Dia fisaorana natolotra antsika mianakavy naharitra nihaino ny Precaes.